Ny akoho ny fikarakarana ny fividianana kosa misy ny delegation ny UEFA izay mamita hiraka eto amintsika amin'izao fotoana izao. Nisy hatrany moa ny dinika izay niaranty delegasionina ity niaraka tamin'ny tompona andraikitra avy eo anivo ny androm-panjakan'ny Tete Zamita raha ny vaovaovao ray ary dia andefa hiraka eto Madagasikara anara-maso ny fizotriny ny fividianana ny avy eo anivon'izay UEFA izay. Vola ravoavy Tsiraka Torson. Andefa mpanaramaso ny fifidianana 50 ka hatramin'ny 40 isa mandritra ny fifidianana izay ho totosaina ny 25 oktobra ho avy izao ny fivondronana ny tany amin'ny teny frantsay na ny OIF araka ny vaovao voaray. Ireo mpanaramaso ireo izay hiparitaka amin'ny faritra rehetra eto Madagasikara araka ny tatitra voaray ary ho avy eto Madagasikara any amin'ny volana oktobra hanatanterahana ny fifidianana filoham-pirenena fiodinana voalohany. Ny OIF izay nanamafa anoana fifidianana ranampy ny komisiona maloteny misana ny fifidianana anome logiciel informatika fa namanaramaso ny vokam-pifidianana. Ankoatr'ireo dia anoana ihany koa ny lafiny serasera mandritra ny vanim-potoana mpifidianana ihany koa ny OIF ary anome fanohanana ra teknika ny fitsarana manokana misana ny fifidianana. Ny delegasion'ny OIF izay noraisin'ny filohan'ny senity Beatrice Atala Omalimaraina tetsy amin'ny foiben'ny senity tetsy Alarbi no nahafantarana izany. Niona ihany koa tamin'ny ministra misahana ny raharaham-bahiny Andriamatoa Ulrika Andretina ny delegasion'ny OIF izay tarina Andriamatoa Christophe Guillou talemisana ny fandriam-pahalemana ny demokrasia ary ny zon'olombelona eo anivon'ny fikambana ny teny mampiasa manontolo nampahany ny teny frantsay.